Paradisa zay. Misy taona fanahiko mivoaka nahina, tsaitsaika mivoaka ny vatako za tsy kôpy fahavariana Nina dasy fahavoky nihinana ankizy, fanahiko nandeha vacances tany am-paradisa izy. Taona tany izy foana lesy ny anjely basta, anjelin'ny frista za vazo tobakin'ny gesta. Satana tsy nahazo laisser passer dia tsy faly dia nikavy, nahita anah dia nitsoaka dia nikôzy hoe. Io ratavy. Nalefa devoly frist faninana tamiko. Belzeboba mivoaka vahany adin'ny telo dia laniko. Voaka koa tetika nenjika ny akoky a Jodasy. Nangasy azy io nitsoaka koa voakôpy hoe za gasy. Tsy resin'ny devoly dia voaka tsirairay sesisesy. Tety ny an'imba nefa namboarinay sy bosesy. Kôzy nitsetaka ny ahy, rima latsa-datsaka mipetaka mifelaka nitsoaka ry zalahy fa nitsatsaka. Avy eo nivoaka boite i Jay Claude François tsy quoi. Tatabo mibokona fa mivazo nandeha dia vazoko va. Tobako tany tsy tian'ny olona zay somary nampalahelo any am-pivon'i Petera misy poster-ny. 18 20 heures. Dia avy eo nisy tamono tenako dia mody fanina dia mody zendana henjana henjana nofinofina adala nofina vendrana tsy quoi. Mety mbola iza n'iza malala iza tsy maintsy hisy fotoana ialana eto mankany am-paradisa. Fa manam-paradisa. Anareo, anareo. Paradisa mbola tsisy sao tsy tia matimatesana. Tany amin'ny avo mitantara fiainana tanora fahafatesana. Hampitombona angesaka tsy ankafesina ambompolesina. Na dinina tamin'ny teny grika soa ihany avy any an-tany tsy manatesina. Ye ye, avotra ihany le kely ty. Fomba malalaka niainga tamin'ny Genesisy tavy tany Apokalypsy. Ino an'i Jesosy Kristy avy hatrany dia tonga tany. Tany amin'ny paradisa feno anjely sy vato kristaly. Sy nijaly, kapinday sy medaly. Nanaja ny ota faty, nanaraka ny torohevitry ny Bobe Matola sy ry Patsy. Saika tsy nitady tamin'ny malemy ny olona fa angaha teo faty. Io teo nasain'ny Apôstôly, boky faha-18, andininy faha-18, hatramin'ny 18, mety 60 na 18. Ice mitay fijo. Soa ihany aho fa nifamaly tamin'ny demonia sy ny demoniaka. Leken'ny saina kosa vanta fa tsy hay baka ny laka. Nameno mpakota tsy fantatra dia nitsangana amin'ny andro sabata. Ha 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 ha, manasa tanana amin'ny plat. Avy any isan-dia dia mikotrika, kotrika fito. Kotroka vita ho aho fa tena tsy afaka fantatra. Dia nasiana fitombo-kase avy hatrany amin'io dia tsy nosoratana. Paradisa milay be ty paradisa am-boninahitra. Ry malala, miraisa hina, mihona alahelo, manetre tena sao dia miabo any vao bebe. Samy manana ny paradisany. Haintsotra anisany. Latsa anisany. Adala telo isany. Samy manana ny paradisany. Haintsotra anisany. Latsa anisany. Adala telo isany. Ao tsara be jazz tompoko. Ao tsara be. Manam-paradisa. Tany paradisa. Adaladala nefa. Mamisavisa no avo maro an'isa izany paradisa ety an-tany donc misy ara-panara-nofo endisadisa tamin'ny rafobe mampitsy izy vola toa manodidina tian'ny efa eo am-pelatanany amidy aiza foana hita fiaina mirimiridy vevezy narina vetivasika lalana namadika namana aiza misy itsoahana tsy mety mahazo bahana vola mameno paradisa tany misy faritra sy mitomany taloha am-pomozao-mpana nahatsiaro-tesina amin'ny ranirano faniaha aintsiroa paradisa raha misy ngidina veko mamy bengibi ampanakihana ny iraka vao antso mety lany Commando lalan-kodikodina diocèse miara-mivondrona ara-paritsy anjombona solide ny ekipa anaraka ndao hiombona dia pelaka ibeako Eo anao hoe. Araho ny alehako ary an-tsaina mirima dago ndrerehako eny amin'ny taratasy ny adehako tsy andahan'ny saina mikintona singam-bolo tsintsina planetako tsotsina aintso roa vintana anjonoko le vintana miaramila miara-mizotra miara-mirona ohatran'ny kivamidona tsy ampy fona fa dona sahy matory hiodina moramora rimany akory aintso le paradisa tsy mety maty tsy mety levona Na ho avy ary ny Armagedona, tsaroana isan'andro mampievina. Paradisa an-kena, renina mpiondina mpilalao ahy tsy mifamingana. Nandroso za menatra dingana, tsisy mandeha singany tsy andringana fa mail. Zao da sefo mankatelina ho enina velona. Ario amizay le mofo de ndry matelina de mba bordel. Zao marina paradisany. Ampofotsiny tany. Anisany. Ampofotsiny tany. Latsa anisany.